Kaizakaiza, kaizakaiza tsika eto Annemasse, lamina tsara va? En fait misy information kely aho omena anareo, tsy azonareo téléphone mihitsy en fait teto Annemasse. Zany hoe mbola nandamindamina kely anazy aho io a, nisy zavatra kely, changement kely. Eto Annemasse ty aniny ty a, tsindriko kely eto Annemasse a, araka ny fangatahanareo marobe. Donc dinihako kely le izy a, dinihanay organisateur atao moa zany le izy en gros. Dinihana kely tao le momba an'le Annemasse, saingy hoe ohatry betsaka araka ny fangatahan'ny besinimaro zany, be da be le izy. Donc nitady moyen zay lala, juste 2 jours ngamba zay a, 2 jours nitady moyen. Araka le salle le nalaiko a, kely loatra le izy en fait, donc tsy nahazaka le événement antsika le izy. De nitady moyen zany, niezaka nitady moyen, confirmé le izy a, confirmé androany maraina, confirmé androany maraina teo ny salle antsika eto Annemasse. Omeko anareo androany hariva eto ny information salle vaovao a, zany hoe le salle le hitanareo amin'ny affiche iny tsy izy intsony iny a, fa efa niova indray ny salle antsika androany hariva. Niova le izy, natao ngeza be a, any amin'ny fanaovan'ny Tence Mena sy Big any a Bonneville. Efa fanaovantsika eto Annemasse izy isan-taona, Big MJ mandalo Annemasse ao amin'io salle io foana, salle La Limonade indray ny salle antsika manomboka androany a. Tonga de vidio foana ny billet fa fokon'olona be tsika, mba tsy amezana tsy ny amika maika indray avy eo tsy tafiditra zay a, tsy nahazo toerana zay a. Donc ameko anareo androany hariva ny information. Mbola anao live kely eto any a, ho an'izay maharaka androany atoandro maharaka, ho an'izay tsy maharaka androany hariva tsika. Donc voilà les amis, salle La Limonade indray ny salle antsika Annemasse a. Aza adino ny vidin'ny billet dès à présent, efa disponible ao izy a, am'izay nareo tena sûr fa mahazo ny toeranareo a, tafiditra tsara amin'ny événement. Efa be da be mihitsy ntsika no andeha am'le soirée sy izay nahazo billet rehetrarehetra. Miova kely ny salle, tsy alavitra avy salle efa fanaovan'ny Big MJ sy Mena foana izy a isa taona. Voilà les amis a, affiche-tsika visuel ho avy eo androany hariva fa manao anazy mihitsy tsika io. Donc kandra kely aloha fa rehefa avy eo tsika manohy ny resaka indray. Sur ce, à toutes les amis, coucou daholo e, ouais, allez, à tout à l'heure.